Difference between fun and funny. Andao ary isika hijery ny mahasamihafa ny fun sy ny funny. Voalohany a, ny fun dia midika hoe amusant na divertissant izay teny frantsay. Ataontsika amin'ny teny malagasy hoe mahafinaritra. Ny funny indray a dia mampihomehy na drôle. Andao ary isika hijery fehezanteny mba ahafahanao mahazo azy kokoa. Ohatra izao hoe: How was your trip? Nanahoana ny voyage-nao? It was so much fun. Izany hoe tena nahafinaritra be. Ohatra miaraka amin'ilay funny indray hoe: How was the movie? Nanahoana ilay film, nanahoana ilay sarimihetsika? It was so funny. Izany hoe tena nampihomehy be mihitsy a ilay izy. Raha azonao ary izay a, dia ataovy amin'ny teny anglisy a ireto fehezanteny anankiroa ireto. Voalohany, nahafinaritra be a ilay fety. Ny faharoa indray a, tena mampihomehy be mihitsy ianao. Dia izay indray no horonantsarintsika androany. Goodbye.